Sitraponao anie ho tanteraka amin'ny fiainako. Ho tanteraka anie sitraponao amin'ny fahignako e. Tsy zaka tiako atao fa zay mba mety aminao. Aoka ny ara-pagnahy no hanjaka fa tsy ny ara-nofo e. K'enao maka bahagny fa zaho mihetra e. Ho tanteraka ny sitraponao amin'ny fahignako e. Tsy zaka tiako atao fa zay mba mety aminao. Aoka ny ara-pagnahy no hanjaka fa tsy ny ara-nofo e. K'enao maka bahagny fa zaho mihetra e. Mameno ny fiainako ianao Jesosy a. Aoka anie tsy ny sitrapoko no tanterahana fa sitraponao ihany. Arotsay. Hidina aminao ny fanan'Andriamanitra. Oh, arotsay. Hanaisotra ny marary aminao izy. Haleloia. Fanahinao Ny malemy hitsangana. Ameno ny Miraviravy tanana eny amin'ny anaran'i Jesosy. Arotsay. Ahetsiketseho ny mivarotra marary amin'ny tenanao. Oh, arotsay. Hamangy anao ny Tompo amin'ity anio ity. Ny fanahinao Tompo. Haleloia, haleloia. Ameno ny fiainako e. Vangio izay Jesosy a. Haleloia. Raha mino ianao rahalahy sy anabavy, hiasa amin'ny alalan'ity fiderana ity Andriamanitra. Hiova ny fiainanao manomboka androany. Rehefa mikasika ny olona ny Fanahy Masina, misy zavatra tsy takatra ny saina ny mandaitra amin'ny fiainan'ilay olona. Haleloia. Hiteny aminao aho ity anio ity. Ho tapaka ny gadra izay mamatotra anao amin'ny anaran'i Jesosy. Ho afaka ny alahelo izay mitoetra ao anatinao. Ho hanana fiainana feno fiadanana ianao amin'ny anaran'i Jesosy. Oh, haleloia. Ameno ny fiainako e.